Avivalina trano toko lasovavy no ianakao aminao indray amin'ity alatsinainy ity miarabanao tena soa tao anatin'ny fandaharana bet 161 ary manasanao ary tsy saraka aminay indray mandrapatapitra ny fandaharana. Hitantsika malala fisariana ny combi million 450 ato izay ihany koa ny combi canal 535 ary ny powerball miarabanareo rehetra izay nahazo tamin'izany ny tenako atolotra anao ary mivala fisariana tamin'izany mialohan'ny idirantsika amin'isy papany azakazy dovaly hoatomboka amin'ny combi million 450 ary izany vala fisariana tamin'izay dia ny 6 25 27 akosa ny 32 vala fisariana tao amin'ny combi canal 535 iray kosa dia ny 10 11 14 20 ary kosa ny 26 totona miandrentsika amin'tselo ity ary ao anatin'ny combi canal 535 dia ny 25 millions 61 400 ariary hitantsika any amin'ny tapany fahatelohan'ny fisariana izay fa tiako adieny zao no mampafantatra antsika fa tsy ho ela dia ho avy indray ny kilalao eto amin'ny bet 161 kilalao tahaka ny mahazatra ihany moa izy io ary tsy vavaotsony combi million fa fisariana kosa dia ho ataontsika indimy isan'andro ny combi million 450 fisariana ny combi canal 535 kosa dia indray mandeha zany hoe enina zany totaly loto atsika manomboka amin'ny voalohan'ny volana février ho avy izao arahanao amin'ny 1 ora amin'ny 2 ora amin'ny 3 ora amin'ny 10 ora ary kosa amin'ny 7 ora hariva ny combi million 450 ny fisariana ny combi canal 535 kosa dia tokana ihany amin'ny 10 ora latsaka fefany ariva ny toerana dia tsy miova fehitry amin'ny casino Fumaroli Antaninareniny. PMU dia manolotra ho anao fanomezana sahady amin'izao voalohan'ny taona izao ny Grand Prix d'Amérique ny alahady fa raika amin'ny telopolo ny volana janoary raika amin'ny roapolo sy roa arivo avy izao tontona mahery ny 410 miliyara ariary be izao no miandry ireo izay mahita ny soavaly dimy voalohany milahatra azadinoina ary ny Grand Prix d'Amérique ny alahady fa raika amin'ny telopolo janoary raika amin'ny roapolo sy roa arivo avy izao PMU bet ny tombony lehibe indrindra bet 261 mahazo sambatreri Io atao di patrimoine tolotra izay atolotra ny loto bet ny bet 261 mandresa anjara ary amin'ny loto combi canal 535 fa ny tombony rehetra azo amin'izany dia hoentina hanatsarana sy hanorenana vakoka malagasy ny fisariana ny loto di patrimoine izay atao isaky ny talata farany volana fiara-miasa izay arahany bet 261 sy ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina milalova ary miaraka amin'ny loto di patrimoine fa miaraka amin'ny loto bet miodina ny vitana sambatra izy mahazo sambatreri Ny kosantsika ho amin'ny rapitso dia tanteranao Cannes sur Mer Prix de Marseille arahantsika amin'ny efatra ora latsaka folo eto amin'ny toerana course sur plat amin'ny 2 metatra moa izy io corde à gauche ary 16 partants ny basitsika reto dia ny 4 Pierre Charles Boudot ny 2 kosa dia Eddie Adoin belle chance tsika dia ny 11 Wilson 15 Michel ary ny 1 Grégory Benoît notre dansatsika dia ny 16 Velan 5 Christian Desmouroir 9 Crastus délaissé atsika dia ny 14 Mossa ny 10 kosa dia Vincent Cheminot ary ny 13 Vincent Segui favori atsika dia ny 2 Eddie Adoin ny 1 Grégory Benoît ary ny 4 Pierre Charles Boudot coup de cœur atsika reto dia ny 8 quinte type atsika ho amin'ny rapitso kosa dia ny 4 2 1 3 ary kosa ny 5 PMU bet dia manolotra ho anao fanomezana sahady amin'izao voalohan'ny taona izao ny Grand Prix d'Amérique ny alahady fa raika amin'ny telopolo ny volana janoary raika amin'ny roapolo sy roa arivo avy izao tontona mahery ny 410 miliyara ariary be izao no miandry ireo izay mahita ny soavaly dimy voalohany milahatra azadinoina ary ny Grand Prix d'Amérique ny alahady fa raika amin'ny telopolo janoary raika amin'ny roapolo sy roa arivo avy izao PMU bet ny tombony lehibe indrindra bet 261 mahazo sambatreri inona marina ary no ataon'ireo lehilahy rehefa tsy miasa tsy zany kosa e milalao quinte 261 ary zareo milalaova mandritra ny herinandro ary mahazo mihoatra ny folo tapitrisa ariary ny tontona izay tsy tsatra ny hiakatra isan'andro 3 ariary monja ny fandraisana anjara quinte 261 ilay lalao ho an'ny enjana sambatra izy mahazo sambatreri
ao anatin'izay sopampizaitra antsika fahatolotra anao kely kosa ny sopapany KMT 261 ho amin'ny rapitso talata io ho tanterahanao Paris Vincennes moa izy ity prix de falaise arahantsika amin'ny enora sasany mahery dimy eto ny toerana course atelier mirefy dimapolo sy valonjato sy roa arivo metatra izy ary code à gauche no 15 parton. Ny basika dia 14 Eric Raffin, 12 kosa dia Franck Nivard. Belle chance sika dia 5 Robin, 13 John Gopar, 6 Ion Le Bourgeois. Notre danse sika dia 2 Philippe Monclin, 3 kosa dia Siono ary 1 Ronan Derieux. Délaissé sika dia 4 Franck Ouvry, 11 Léo Abrivard, 8 Gabriel Angèle Poupou. Ny favori sika dia 12 Franck Nivard, 14 Eric Raffin ary 5 Robin. Coup de cœur atsika dia 10 Pierre Vercuis. Ary ny quintet atsika kosa dia 14, 12, 17 ary kosa ny 6. Amin'ny alahady ho avy izao ary faraiky amin'ny telopolo ny volana janoary dia misy ny Grand Prix d'Amérique totona miandrantsika amin'izany moa eto dia ny 14 milliards d'ariary be izao dia izao ary izahay dia manentana anao hatrany ilalao miaraka amin'ny Bet261 indrindra moa fa amin'io Grand Prix d'Amérique io so ianao no anisan'ilay tsara vitana dia mety ampiova tanteraka ny fiainanao izany. Sambatra izy mahazo sambatra ery toka eto amin'ny tapany faharoa kosa antsika to classe vavy dia ilay fanatanjahantena izay na ny Sportybet mialohan'ny alorako anao somotsombo match izay azonao lalaovina dia tiako mampafantatra antsika ny tokantrano any fa anisan'izay ny tsara vitana teo amin'ny Sportybet arany tamin'ny sabotsy lasa teo iny ny lalao izy tao amin'ny casino Fumaroli Antaninarenina ary nahazo lela vola 15 millions 16 100 ariary. Atolotra anao kosa ny somotsombo match izay azonao lalaovina ao amin'ny rapiso atombontsika amin'ny West Bromwich Albion izany fangolona amin'ny Manchester City etsika dia makany Manchester City. Ny faharoa kosa dia Southampton ny fanantrina amin'ny Arsenal eto indray kosa dia makany Arsenal. Rehefa nampififam-pingona moa kodin'izy ireo dia manome 2,48 ampitombona ilay Real dia mahazo sika 24 800 ariary toka marina tsy misy diso izy ireo. Loto de patrimoine tolotra izay atolotry ny loto Bet 261 mandresany anjara ary amin'ny loto combikeno 535 fa ny tombon-drehetra azo amin'izany dia hoentina hanatsarana sy hanorenana vakoka malagasy. Ny fisarihana ny loto de patrimoine izay atao isaky ny talata farany volana fiara-miasa izay arahany Bet 261 sy ministera ny serasera sy ny kolotsaina. Milalao ary miaraka amin'ny loto de patrimoine fa miaraka amin'ny loto bet miodina ny vitana. Masambatra ery Good morning Madagascar. Mamela ianareo raha ilazalaza mahakasika ny Powerball iray amin'ireo loterie lehibe indrindra maneran-tany tonga eto Madagascar ho hitanao eto amin'ny Bet 261 irery any. Ny Powerball dia nofinofy Amerikana ary 70 miliara ariary be izao no azo isaky ny fisarihana. Renareo tsara mihoatra ny 70 miliara be izao no azo isaky ny fisarihana. Mila mahita an'ireo isa 5 amin'ny fisarihana ary ilay numero mena. Miaraka amin'ny Powerball mila lova mora foana ary manana nofinofy goavana. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery. Toka eto amin'ny tapany fahatelo sady farany atsika dia tsy izay fa fisarihana ny loto fampatsahivina hatrany ariary apisy moa tsika niatrika ny loto du patrimoine izay fiara-miasan'ny Bet 261 sy ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina tombon-drehetra azo amin'io moa dia atolotra ho fanatsarana sy ho fanarenana ny vakoka malagasy noho izany dia zava-dehibe indrindra no fandraisanao anjara amin'io satria dia efa nisy ny nanoso teto amin'ny firenena ianao. Hitotona miandratsika amin'ity nuity moa dia ny 25 millions 61 400 ariary eo ambany fanaraha-mason'ny police des jeux Tramony kilalao atsika. Ny fisarihana atao amin'ny combi millions 450 dia ny 6, 22, 16 ary 46. Ny valin'ny fisarihana atao amin'ny combi canon 535 kosa dia ny 5, 9, 35, 30 ary 12. PMU Bet dia manolotra ho anao fanomezana sahady amin'izao voalohany taona izao ny Grand Prix d'Amérique ny alahady fa raika amin'ny telopolo ny volana janoary raika amin'ny roapolo sy roa arivo avy izao tontona mahery ny 410 miliara ariary be izao no miandry ireo izay mahita ny soavaly 10 voalohany milahatra azadinoina ary ny Grand Prix d'Amérique ny alahady fa raika amin'ny telopolo janoary raika amin'ny roapolo sy roa arivo avy izao PMU Bet ny tombony lehibe indrindra Bet 261 mahazo sambatra ery. Masambatra ery
dia izay atoko lasovavy mazaka azona tolotra indray tamin'ity ity mankasitraka mankatelanao manaraka ny fandarana bety 161 hatrany a adiny mametraka ny veloma mandra-piona ho am'rapitso indray veloma